Ny Komity Nasionaly mpanomana ny dinika ho fanavotam-pirenena sy ireo mpikatroka namana avy any amin'ny faritra dia nivory ny alarobia 28 septambra tontolo andro ka manao izao fanambarana manaraka izao. Voalohany, magnameloka tanteraka ny herisetra politiky amin'ny endriny rehetra toy ny fanagadrana izay rehetra maneho hevitra, fandratrana mpitolona, fanitsakitsahana amin'ny endriny maro indrindra ireo any any amin'ny faritra. Faharoa, ampy izay ny 50 taona niainan'ny mpitolona Malagasy herisetra sy ireo famonoana noho ny hevitra politika tsy mitovy amin'ny firehan'ny mpitondra fanjakana. Fahatelo, lavinay marindrano ny fomba fitondrana fanjakana manjakazaka. Manitsakitsaka lalàmpanorenana sy ny zo fototra maha olona. Mampiasa herisetra amin'ireo rehetra maneho hevitra sy manakiana ny kolikoly, fanodinkodinana sy ny harem-pirenena sy ny sisa sy ny sisa. Fahaefatra, takinay ny famoahana tsy misy hatak'andro ireo namanay voafonja noho ny tolona fiarovany ny tanindrazany sy ny fananany. Tsy dahalo na sanatria jiolahy izy ireo. Fahadimy, tsy maintsy hirosoantsika ny dinika fanavotam-pirenena ho fanorenana ifotony. Andraisan'ny Malagasy isam-paritra sy ny vondrona sy ny vondro isam-paritra sy ny vondron'olom-pirenena rehetra anjara. Hisy ny fivoriambe andraisana ny solontena isam-paritra ny faha enina sy faha fito ny volana oktobra 2016 izao ho fanamafisana ny fikarakarana ny fihaonambe ny dinika fanavotam-pirenena. Fahafito. Faheny, lavinay marindrano ny fanonganam-panjakana ho fanaovana tohatra fiakarana ny vahoaka mba hiadiana seza mba hazahoana fahefam-panjakana fotsiny. Fahafito, ataontsika laharam-pahamehana ny fanavotana ny fiainam-bahoaka efa tena latsaka lalina tanteraka. Fahavalo, takian'ny vondrona iraisam-pirenena mba haneho hevitra sy hanameloka ny herisetra politika izay mifanohitra tanteraka amin'ny demokrasia katsahina sy ny lalàna mifehy ny zon'olombelona. Hoy ny Ntaolo, ny hery tsy mahaleo ny fanahy. Koa miala nenina izahay manao antso avo aminareo tia setrasetra sy didikofehy lehibe. Ndeha hifampidinika dia no mbola fotoana anie. Tsaratsara aminareo mpitondra fanjakana mametra-pialana raha toa tsy sahy hifampidinika amin'ny Malagasy toa anareo ho fanorenana ifotony ny tany sy ny fanjakana.